Ny faritra Analanjorofo no vahositra ho tompon-dakam-pirenena sady nandromaka ny fifaninanana ara-panatanjahantenan-tsekoly ny lalaovin'olona fito eo amin'ny sokajy lehilahy. Fandraisana makotrokotroko nandraisan'ny vahoaka sy ny tompony andraikitra ary manam-piafana ireto delegasiona ireto ankoatra ny fitetezana manodidina ny tanàna. Fandraisana ny solitaignana Analanjorofo tamin'ny sport scolaire izay delegation maro participé tany. Misy ny résultat tsara anisan'izay zany tamin'ny sehatrin'ny football ireo zandrikely ireo. Iaraha mafantatra fa amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy miainga amin'ny bazy fampandrosoana ny sport rehetrarehetra. Agnisan'ny jerevana manokana ireo katita kely, zany hoe ireo zandrikely izay manana talenta amin'izany football zany. Tsy amin'ny football ihany, amin'ny lafin'ny sport rehetrarehetra zany a, disciplina jiaby na atletisme na basketball, iezahna zany faritra Analanjorofo ato ijerevana manokana an'ireo zandrikely ireo. Satria matoa zandrikely a ohatran'ire champion de madagasikara zay mitovy Madagasikara tia manana chansy, afaka manana talenta, afaka mitazona zany championnat de Madagasikara zany. Teny kajiny voninahitra zany ny faritra Analanjorofo, ny drain Analanjorofo raha ampitahaigny tamin'ny vokatra zay efa niaignina hatramin'izay, satria championnat de Madagasikara, champion de Madagasikara zany a ny Benjamin teo amin'ny football lehilahy. Avy teo zany nisy médaille anakiroa koa azotsika tamin'ny 400 mètre lalahy sy viavy zany izy io, médaille d'argent vice champion zany ary médaille de bronze ho an'ny lalahy. Jevona moa zany fa telony iray no nandavoan'ny drain Analanjorofo an'ny drain Sofia teo amin'ny fotasay teo amin'ny taranja baolina kitra. Fahatelo nandrobaka ny anarany mahatompon-dakam-pirenena azy amin'ny fifaninanana ara-panatanjahantenan-tsekoly ny lalaovin'olona fito eo amin'ny sokajy lehilahy i Analanjorofo.